5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Pour les fêtes, Batimax amène la magie chez vous. Passez de joyeuses fêtes avec Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Lulchanao ni fampalalam-baovao. Sanlam, vivez en toute confiance, l'assurance qui vous donne le choix. Lulchanao ni fampalalam-baovao. Androany tamin'ny iraky amby folo ora latsaka fahefany niditra an-tanety tao an-talany rivo-dozatreny izo mafy ny rivotra entiny ary ahinany mba sy andravazavatra maro tsy misy fiovana ny filazana loza mitatao lokomena ho an'ny fiaritradiana sava ary analanjorofo ny filazana loza manambina loko mavo ho an'ny faritra Sofia alaotra mangoro ary antsinanana. Olona iray niandrika niaraka tamin'ny sambo kely iray no tsy hita popoka vokatry ny fiakarany ranomasina tany Antsiranana faharoa androany raha toa ka avitra soamantsara ny roa hafa. Vatobe iray milanja 30 taona ihany koa no tsy maintsy napoka teny amin'ny vokotany volosarika Ambandia androany. Potika avokoa ireo lalam-pirenena lehibe fampiasa eto amintsika amin'izao fotoana rehefa tsy misy ny fikojakojana sy fanamboarana tao anatin'ny efa-taona. Ankehitriny sy volana alohan'ny hafaran'ny fitaom-pitondrana ho dinganina avokoa ireo procédure ahafahan'ny asa manomboka tranga izay maneho fa tsy misy fanomanana mialoha na planification sy paikady matotra entina hanatsarana ny lalana. Tsy vonona hanao fifidianana madio ny fanjakana sy ny senira ny zava-misy hatramin'ny nanombohan'ny fanavozana tanteraka ny lisam-pifidianana no jerena hoy Barain Augusta androany. Tokony ho mailo ny rehetra indrindra ny mpiantsy hatramin'ny fifidianana na efa maro ny kajy ataon'ireo te hanao osika amin'ny lisam-pifidianana raha ny fanazavana. Ho amin'ny maresaka any ivelany nanatanteraka fitokonana androany ireo sindika any Frantsa manoloana ny fanavozana ny fisotrondronoana. Ny rahina nanao ny fidinana andalambe noho ny tsy fankasitrahana izy ireo ireo sindika lehibe miisa 9 any an-toerana. Ny andindinin'izay avy hatrany. Ankafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no hitsidiana ny tokantranao amin'ity alina ity aterina ny araba ary manasanao anarakaritra amin'ny farany fampahalalam-baovao. Ety ampiandohana dia tsara ny mampafantatra fa anambahiny ny sampana fampahalalam-baovao amin'ity alina ity. Anomboantsika ny fotoana avy hatrany ary dia androany tamin'ny iraky amby folo ora latsaka fahefany. Niditra an-tanety androany tao an-talany rivo-doza Genezo. Mafy ny rivotra entiny ary ahina nimba sy andravazavatra maro. Tsy misy fiovana ny filazana loza mitatao lokomena ho an'ny faritry sava ary analanjorofo. Ny filazana loza manambana loko mavo ho an'ny faritry Sofia aloatra mangoro ary Antsiranana. Yotitina. Tanety androany tamin'ny iraky amby folo ora latsaka fahefany ny rivo-doza Genezo mizotra manondiany mianatsimo andrefana amin'ny hafainganam-bande 12 kilometatra isan'ora mitondra rivotra 7 kilometatra isan'ora ary aranina tafiditra 20 kilometatra isan'ora. Mety animba na andravatrano sy fotodravitrasa marefo indrindra ny faritra Sava sy Analanjorofo ny tafio-drivotra miaraka amin'ny Genezo ho ny fampitandremany Meteo Madagasikara. Niditra tao an-tala tamin'ny iraky amby folo latsaka fahefany teo ilay rivo-doza antsoina hoe Genezo mitondra rivotra 7 kilometatra isan'ora arahana tafiditra hatrany amin'ny 20 kilometatra izy tamin'izany fidirany tao an-tala zany. Hitantsika fa mafy dia mafy zany rivotra zany ka ina ny mety asimban'ny toeram-ponenana sy ny fotodravitrasa maro samihafa. Mikisaka menatsimo andrefana izy io zany amin'ny hafainganam-pandeha 12 kilometatra isan'ora. Rehefa avy mahazo ny faritry Sava izy dia ahazo ny faritry Sofia avy eo. Mitoetra ny filazana loza mitatao na lokomena ho an'ny faritra Diana, Sava ary Analanjorofo. Filazana loza manambana na amin'ny loko mavo ho an'ny faritra Sofia, aloatra mangoro ary Antsinanana. Ahinany sy mitondra drano na ny fiakarany renirano amin'ireo faritra voalaza. Voakasika amin'ny fahabetsany rotsakorana ny faritra Boeny, Betsiboka, Analamanga ary Vatovato fitovonany.
mbola mitoetra ny filazana loza mitatao na loza miloko mena ho an'ny Diana Sava ary Nalanjofa ary filazana loza manambana na miloko mavo ho an'ny Sofia Alotra Mangoro ary Atsinanana mitondra rotsakorana 100 ka hatramin'ny 100 mm ao anatin'ny iray andro izy io ka ahina noho izany ny sisiny tondra-drano na ifekaran'ireny rano na ihany koa ny fiotsahan'ny tany amin'ireo faritra voalaza ireo dia averiko Diana Sava Analanjofo Sofia Alotra Mangoro ary Atsinanana dia ho voakasiky ho fabetsahany rotsakorana io koa nefa ny faritra Boeny Betsiboka Analamanga ary Vatovafidy Finany. Tamin'ny 3 ora tolakandro teo amin'ny distrika Ambefandriana Avaratra no nisy ny foibe ny rivo-doza Chenezo ny ena ho 50 km isan'ora ny rivotra nentiny ary anina tafiditra manodidina ny 80 km isan'ora ny kesaka ny akandrefana somary atsimo andrefana izy ka na afaka 12 km isan'ora ny ena ny heriny ny ova ho toy izay ihany koa ny filazana loza famelona miloko manga Diana Sava Analanjorofo Sofia Alotra Mangoro ary Atsinanana itoy hatrany ny rotsakorana amin'ny faritra sasany tombanana ivoakan-dranomasina ny milakan-drano Mozambika ny sisin-drahona miaraka amin'ny fiandohan'ny herinandro manaraka araka ny tatitra azo avy amin'ny BNGRC tamin'ny 4 ora tolakandro teo zaza iray 10 taona no tsy hita popoka tao amin'ny faritra Diana miisa 270 ireo olona traboina amin'ny faritra Analanjorofo miisa 370 ireo tokantrano traboina miisa 420 ny olona tsy maintsy nafindra toerana ary 370 ny trano dibo-drano. Izay rivo-doza izay hatrany dia efa voninao Irinao Razafimanana mpanao gazetinay avy any Thomas napita amintsika ny zava-misy any an-toerana amin'izao fidirany rivo-doza izao. Voskady ao anatin'ny filazana loza miloko manga nanomboka ny tamin'ny 3 ora tolakandro teo no misy ny faritra Atsinanana mitohy amin'ny ety alina ety noho ny fisian'ny ilay forte tempête tropicale izay niditra tany amin'ny ilany Atsinanana ny faritra Sava ary namakivaky ny faritra Sofia tamin'ny ety anio ety araka izany mia manalavitra ny faritra Atsinanana ny ivony ety andro ratsy ety amin'ny ankapobeny tsy nisy ny fahavoazana izay nisongadina ary irariana ny tsy isin'izay tsy nisy ihany koa araka izany ireo izay nandao ny trano fonenany na dia teo aza ny fiakaran'ny rano tamin'ireo faritra izay mora dibo-drano manomboka mahalampiavy ihany koa raha ny fisian'ny fatapatapahan'ny herinaratra tamin'ny ety anio ety isan'ny songadina indrindra ny tapany maraina sy ny antoandro raha ny fandrazavana avy ao amin'ny jirama dia noho ny fisian'ny rotsakorana sy ny rivotra no antony nampisy an'izay fatapatapahan'ny herinaratra izay raha ny fiainan'ny mponina amin'ny ankapobeny kosa nanohy ny asa fivelomany mahazatra avokoa ireo rehetra tamin'ny ety anio ety isan'izany ny mpitatitra tanan-dehibe sy ny mpitatitra izay misehatra amin'ny lalam-pirenena faharoa sy ny lalam-pirenena fahadimy mampifandray ny Tomasina amin'ireo faritra manodidina azy eo ihany koa ny mpivarotra sy ireo mpanao asa maro samihafa nateo aza izany rehetrarehetra izany ny teo amin'ny setry ny fampianarana no nahitana fitavozavozana teo amin'ny fandraisana andraikitra na teo amin'ny tompona andraikitra mivantana izany na ny avy eo amin'ny ray aman-dreny ny mpianatra mivantana satria raha ny tamin'ny maraina dia mbola hita samy nanatona ny sekoly avokoa ireo mpianatra no nampidina taoriny izay na dia efa tsikaritra aza sy tsapa ny fisininy izay andro ratsy izay nananotanina ho an'ny faritra Atsinanana izay ny makasika ny fampianarana raha tamin'ity anio ity dia tsy nitoy izany fampianarana izany raha ny fanazavana moa sy ny fanampim-baovao voaray farany avy eo anivo ny ivotoeram-pibaikoana makasika nyty resaka makasika ny andro ratsy ity dia fantatra fa iverina hianatra avokoa indray ny mpianatra manomboka ara-pitso ankoatra n'ireo izay any amin'ny faritra izay mbola somary any anaty rano raha ny fanazavana voaray tamin'ity ariva ety izay aloha izany ny zava-nisy nandritra ny tolonandro tamin'ny ety anio ety ho an'ny teto tapitànana ny Tomasina. Isaorany ianao Irinao Razafimanana nitondra izay fampitam-baovao izay iazahana hoe tsika eto amin'ny fampalalam-baovao ihany koa ny fivoarany rivo-doza any Tomasina fa hitondra ny zava-misy any Antsiranana mahakasika ity rivo-doza ity ihany koa i Elakila Opoussinga mpanao gazetinay any an-toerana. Ny fiainana tanteraka ny asara na ny fitaovam-bavaratra ny eto Antsiranana amin'izao fotoana izao ity ary mazava ho azy fa miaigny agnatin'ny rivodrivotry ny Chenezo na hoe rivo-doza mandalo agny antignana ny avaratry Madagasikara igny. Raha ny Antsiranana dia efa misy ny fanapahan-kevitry ny raisy ny mpitondra eto an-toerana mikasika indrindra ireo zay ratsiratsy tragno dia tokony hiala napetraka amin'ny toerana iva tokony hipetraka amin'ny toeran-kafa avoavo ka nomegna ny gymnase gouvernement ny Antsiranana hipetrahany ireo zay ratsiratsy tafo io ihany koa ny fagnentagnana ny fametrahana ny gony misy tsia na hoe fasika atao ambony regny tragno regny fa tsy atao
vato ao amboniny mba ialagna amin'ny loza. Misy ihany koa ny fanapa-kevitry ny resy ny fitondragna eto an-toeragna mba hisoroagna ny vesatra ateraka an'izay loza izay dia ny andro tsy asagna ho an'ny mpiasa-panjakana rehetra eto Antsiranana. Eo koa ny mpianatra dia tsy mianatra ihany koa mba hisoroana izay loza mety hitranga zay ihany koa. Fa ny agny agnatin'ny distrika ny Antsiranana faharoe ny ao agnatin'ny commune ambanivohitra ny Ambolobozobe dia misy olona anankiray tsy azo tratra ny loza noho ny izy ny andriaka na andeha nanjono an-dranomasina ka hatreto mbola tsy hita popoka izay namana izay. Ny agny amin'ny faritra Sava izay anisany nilalovan'ny ity andro ratsy ity any dia dibo-drano tanteraka ny ao amin'ny faritra Saba nandalaovan'ny Rivo-doza igny dia misy ny zaza iray 3 taona maty vokatry ny atsiaka ary lavitra ny toeram-pitsaboana ka maty noho ny zay rehetra zay. Fa araka nambara teo dia agny amin'ny faritry Andapa igny dia olona agny amin'ny 214 na hoe 214 no tsy menan-kalofana amin'ny tragno 730 na 370 vokatra izay fandalovan'ny Rivo-doza Senesio ao amin'ny faritry Andapa igny. Amin'ny ankapobeny dia mbola miaina ao agnatin'ny ranoragna ny eto Antsiranana amin'izao fotoagna zao ty raha toa ka mbola tsy mitsatra ihany koa ny fagnentagnana ataon'ny hainao manjery eto Antsiranana agnisan'izay ny Cool FM sy ny Cool TV. Isorana ihany koa ny namana mpanao gazety Lucky nitondra izay fampitam-baovao izay fa manodidina izay Rivo-doza izay hatrany dia olona iray niandrika niaraka tamina sambokely iray no tsy hita popoka vokatry ny fiakaran'ny rano tany Antsiranana faharoa androany raha tokavitra soamantsara ny roa hafa. Vatobe iray milanja 30 taona ihany koa no tsy maintsy napoaka teny amin'ny fokotany Volisarika Ambandia androany. Trano ampolony no tandindin-doza amin'ny fianjeran'io vato io antony tsy maintsy nandraisana fanapahan-kevitra hoy ny teo anivon'ny BNGRC. Mpiandrika miisa 3 tamina sambokely iray no tratry ny fiakaran'ny rano tany Antsiranana faharoa androany. Vokany tsy mbola hita popoka ny iray tamin'ireo olona ireo raha tokavitra soamantsara ny roa ambiny. Amin'izao ora zay tenenantsika zao dia raha zay ny tenenantsika azy hoe le mason'ilay Rivo-doza mbola tsy tafapaka eto amin'ny firenentsika fa ny vatany kosa dia efa mitondra orambe mikija sy rivotra manodidina amin'le faritra efa voalaza omaly reo faritra anankitelo. Ny vokany zao sahady efa nisy sambo olona niandrika any amin'ny toerana anankiray amin'ny faritra Diana ao Diego 2 dia 3 no rano ny vaovao azonay vao teo 3 no tao anatiny 2 afaka soamantsara ny ray mbola eo am-pikaroana. Tsy afaka hitenitsika na maty na vela fa mbola eo am-pikaroana antsika amin'izao fotoana zao. Zay ny lazako aminareo efa misy koa ny olona nafindra toerana any Marantsety. Zay le fanentana lefa nataon'ny BNGRC fiaraha-miasa amina tompona andraikitra any fotony. Anatin'izao fidiran'ny Rivo-doza izao ihany vatobe iray milanja 30 taona eny amin'ny fokotany Volisarika Ambandia no tsy maintsy napoaka androany. Fonenana maro no tandindinin-doza amin'ny ity vatobe ity ka tsy maintsy nandraisana fanapahan-kevitra hoy ny BNGRC. Tena mandindona satria mipetraka amina ponty na fitongolana manodididina eo amin'ny 30 degré eo. Dikan'izany ambony be mipetraka amina altitude farafahakeliny io 50 ka hatramin'ny 100 metatra any ambany. Dikan'izany raha milatsaka io dia ambony be ny resaka vitesse. Dikan'izany raha trano atao hoe 20 miala avy ety tena mety tonga dia rava raha sanatrika tonga. Dikan'izay zany tsy maintsy raisina le fepetra hoe neutralisena moa filaza azy fa esorina moramora zany le. Misy étude de faisabilité ny filaza azy. Rehefa anomboka anao an'io zany BNGRC dia tsy maintsy manao ny étude de faisabilité hoe ahoana ny fomba atao ahafahana voalohany aloha vita ny asa fa mba hiena ihany koa ny fiantraikany amin'ny olona sy ny fananan'ny olona. Dikan'izany na ampiasa explosif zay na ampiasa an'ilay fa mamaky kely tsy kelikely ohatran'izao fa misy teknika be da be foana nefany. Omaly efa nisorona ny mponina tetỳ amin'ny manodidina ity vato eto Volisarika ity. Ahatra 3 andro ny fanapotehana ny vato ka amin'ny alahady ho avy izao vao afaka hiverina amin'ny trano fonenana ireo mponina. Tsy manana
manana hiatrehana ny rivo-doza intsony ny mponina amin'izao fotoana noho ny fahasahiranana teraka ny fiakaran'ny vidim-piainana. Ireto farany izay mitaraina amin'ny fitondram-panjakana hijery akaiky sy hanolotra vahaolana ho an'ny sosialim-bahoaka. Daniela Minorso. Raha nanana fahefana hiatrehana ny rivo-doza ny mponina tamin'ny taon-dasa, ny mifanohitra amin'izany no zava-misy ankehitriny. Tsy manana ny hoenti-manana hiatrehana ny rivo-doza intsony ny maro noho ny fahasahiranana lalina nateraky ny fiakaran'ny vidim-piainana. Ny anina an'io izay mbola tadiavina an'io ho an'ny tokantrano maro eto Madagasikara. Izay zao tena mbola tsy nisy fiomanana mihitsy satria sarotra no mitady vola, tsy mba manana petrabola mipetraka izay mba hoe hividianana sakafo na hoe mba hiomako mananay. Fa izay zao atambaro mipetraka dia ny azonay atao fotsiny mba miakatra any ambonimbony zany izay dia ho any amin'ilay zokinay any Ambohimanarina dia ny ankizy aloha ny arovana. Fa sakafo izany mbola tsy tsisy tokotany, mbola tsy fantatra mihitsy satria vadiko miasa isan'andro, miankina an'izay vola hitany ihany mba sakafonay isan-kariva. Indraindray izy mahita, indraindray izy tsy mahita. Dia tokony mba hijery an'ilay vahoaka madinika ihany izany ny fitondram-panjakana satria mijaly ilay vahoaka madinika. Isan-taona izany efa fantatra efa misy foana ny andro ratsy dia tokony efa mba misy andraikitra raisiny kosa ny aloha amin'izay. Ny fanomanana siklôny zany aloha tsisy satria ny vidim-piainana ary zao efa raha malala hoe efa arivo ariary ny kapoaka ny vary dia tsy misy fiomanana amba zay tonga eo zany dia tonga eo. Ny anahako manokana aloha zany dia trehana zay tonga eo fa tsy ilay fiomanana tsisy. Hafa ny tamin'ny taon-dasa dia ny hafa amin'ity zany tamin'ity zany. Dia ny tamin'ity zany tena hita hoe mamahy be ilay fiainana. Amin'izao fandalovan'ny rivo-doza eto Madagasikara izao, anany sarotra ho ity mpivarotra masaka amoron-dalana ity ny fiatrehana ny rivo-doza noho ity farany izay tsy manana antom-pivelomana ankoatra ny varotra. Fiatraka aloha tena grave satria ny ohatra zao raha ohatrana zao eto dia mijaly be raha amin'ilay siklôny. Lasa manty izy teo grave zany e, hoe tsena tsisy fidiram-bola rehefa avy ny siklôna tsy lasa mihena satria moa ny olona ilay tsy manam-bola dia lasa tsy mandeha ny tsena, tsisy hatrehana anazy zany e. Tsy mbola tafiditra teto afovoan-tany akory ny rivo-doza, saingy toerana maro eto andrenivohitra no efa dibodrany sady amin'izao fotoana. Manoloana io, miantso ny fitondram-panjakana hijery tsirairay ny fokotany manodidina ny mponina hisorohana ny mety hisiany loza samihafa. Fapotika avokoa ireo lalam-pirenena lehibe fampiasa eto amintsika amin'izao fotoana rehefa tsy nisy ny fikojakojana sy fanamboarana tao anatin'ny efa-taona. Ankehitriny sy volana alohany hafaran'ny fitoam-pitondrana ho dinganina avokoa ireo procédure ahafahany asa manomboka. Tranga izay maneho fa tsy nisy ny fanomanana mialoha na ny planification sy paikady mantotra entina hanatsarana ny lalana. Fanadiadina. Araka ny tatitra ny filan-kevitry ny ministra Omaly 12 Janoary 2024 nankatoavina ny fanomezana alalana mialoha amin'ny asa fanamboarana rehetra tsy hanaraka ny pitsopitsony mahazatra takinina amin'ny mahatsenam-bary-panjakana azy. Midika ho fanomezan-dalana amin'ny fandaniana rehetra ilaina mikasika ny fanamboarana lalana maro izany ary koa ny ampahany sasany amin'ny lalana eto Antananarivo renivohitra raha ny tatitra navoaka ny filan-kevitry ny ministra hatrany. Fanapa-kevitra izay manokatra ny lalana ho any amin'ny marché de gré à gré izay naberesaka teto amintsika hatrizay. Satria tsy fantatra hoe iza no nomena ny tsena, tsy fantatra hoe efa manomboka ve ny asa, ary tsy fantatra hoe efa vita ve ny asa sa tsy. Maro ihany koa ireo nilaza fa manome vahana ny fanaovana kolikoly, ny passation de marché de gré à gré no izy mety hiteraka marché fictif. Antony ofisialy irosoana amin'ny autorisation d'engagement préalable io, ny amehana amin'izao fotoan'ny rotsakorana izao. Na dia efa fantatra isan-taona aza fa fotoan'ny rotsakorana ny volana janoary tahaka izao. Fa eo ihany koa ny tsy fisian'ireo mpandraharaha mamaly ny appel d'offre natao amin'ny fanamboarana sy ny fikojakojana ny lalana. Andaniny, tsy natao ny entretien na ny fikojakojana ireo lalana eto amintsika tao anatin'ny 4 taona. Ny antony teo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika sy ny primatura ny antota taratasy ary lasa ny andro ny sonian'ny filoham-pirenena sy ny prime ministre ny famoaham-bola ahafahana miroso tamin'ny fikojakojana ny lalana. Ankilany, tsy hita soritra ihany koa ny paikady napetraka sy fanomanana mialoha mahakasika ireo fanamboarana sy fikojakojana ny lalana eto amintsika. Iarahan'ny rehetra mahalala ary tsy voasambany teto amintsika nefa ny fisiany antsoina hoe lenteur administrative na ny faharetan'ny fikirakirana ireo atao taratasy-panjakana amin'ny tetikasa iray. Izany hoe raha tiana ny herisona amin'ny tetikasa voatondro ka havita izany ara-potoana tokony ho nisy fiomanana mialoha no ny fisian'io lenteur administrative io. Ankehitriny toa lasa alaolana ny fahalavan'ny fikirakirana ireo atao taratasy-panjakana ka ny herisona ny autorisation d'engagement préalable
Ny fahatelopolo ny volana jona 2024 lasa teo nandritra ny fionana teo amin'ny parlemanta sy ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta raha tsy ahiviny nametraka fanamby ny ministra tompon'andraikitra ka nilaza ho vita ny lalana ary ho zéro ny depolo lahatra amin'ny volana jolay 2024 voakasika izany ny RN2 RN4 sy ny RN7 hatramin'ny androany tsy hita ireo dingana natao ho fanomanana na ny planification ho an'ny fiatomboan'ny asa fa enim-bolana aty aoriana vao tapa-kevitra tampoka fa mila irosona ny asa ka namoahana lalana manokana tsy hanaraka ireo dingana na procédure tokony arahana amin'ny asa-panjakana. Fanontaniana mipetraka manoloan'ireo ny hoe andeha araka ny tokony ho izy ve ireo fitantanana sy ny fanaraha-mason'ny vola miasa mandritry ny fanamboarana. Azo lalana manara-penitra ve isika raha ao anatin'ny fotoam-pahavaratra mahaberontsakorana tahaka izao no tapa-kevitra iroso amin'ny fikojakojana sy ny fanamboarana. Anaiky izany ihany koa ve ireo mpamaty vola hoe tahaka izao no ampiasaina ireo vola nampindraminy. Araka ny fanapitsidiko teny am-piandohana dia anambahiny sampana fampalalambavao amin'ny ity alina ity dia ny vadiny Maherilany Manandafy izay papany lakolosy eto amin'ny firenena Ramatoa Rakoto Samuel Doris falimiarabanao tonga soa eto amin'ny fampalalambavao ny kolo amin'ny ity alina ity mialohan'ny hidirantsika amin'ny tena votoatandresaka dia izy fampatsiahivana kely vetivety ny 3 septambra 2024 no nahiditra ponja Vonjomaika noho ny filazana fa manaparitaka vaovao tsy marina mahakasika ny bala sy fitaovam-piadiana i Maherilany Manandafy ny farany taona teo izy no nivoaka ny fonjana tamora ary ny andro ihany koa dia nivoaka indray ny didy fampisamborana mahakasika ny raharaha Benesy tamin'ny taona 2024 fantaniko voalohany avy hatrany dia hoe ahoana fahitanareo an'ity raharaha ity satria tamin'ny raharaha efa tamin'ny taona 2024 no izao mivoaka izao indray. Falimiaraba aloha ny vahoaka ny tokantrano izay manaraka an'izao vaovao any Kolo-TV izao miaraba ihany koa Madame Ilaria ary mankasitraka indrindra amin'ny fampiatranona. Tiako atsidika aloha hoe manahoana Mahery amin'izao. Mahery ça va tsara izy, moralement izy ao tsara. Physiquement koa izy salama tsara izy. Eny fa na dia nalefa any amin'ny quartier tena be vahoaka be moa zany izy raha tsy diso raha ny fitantarany 120 personnes eo zareo no ray trano. Tamin'ny voaloha mitaintaina be satria amin'ny zava-misy ary ny tomany tamin'ireny fampisamborana azy ireny maha olombelona moa dia choc ilay izy marem-pianakavinanao fa ndrasureny Mahery hoe saorako an'Andriamanitra zany hoe olon'ny vahoaka ilay vadiko dia tena misintegra tsara izy amin'ilay monde ça va izy tena ça va tsara izy any Tanimora. Miverina amin'ilay fanontanianao amin'izay amin'ilay affaire Benesy moa izy io izay affaire tamin'ny 2024 no nizahana no fongarina indray moa zany. Tiako ihany mampafantatra antsika ny tokantrano mamerina ilay tantara kely mamela Madame Ilaria fa mety misy tsy maharaka an'ilay izy. Io affaire Benesy io nisy publication nataony Mahery tamin'izany tamin'ireny andron'ny Covid na maivay be reny. Nanao manipulation ana chiffre fanjakana izay aloha dia mariny raha tsika nahita reny. Nanao afanairana zany Mahery hoe ny ampiraindray ny dokotera maty taty Tamatavy izay docteur Benesy izay tiako ihany no manamarika fa tsy niteny izy tamin'izany hoe sénateur fa docteur aussi izy ary le père Benesy dia dokotera. Avy eo moa zany i sénateur Benesy nametraka fitoriana dia io navoasaringotra azy io. Nisy vice de procédure be da be mihitsy tamin'io raharaha Benesy io tao amin'ny tribunaly izay tamin'ny 20 juin 2020 izy aloha natao mandat de dépôt tany Ambalatavoangy tao fonjy io tamin'izany efa tena be da be mihitsy ny olona voan'ny Covid izay nitaintaina hoe alefa ho vonoina mihitsy izy hoe any ny alefa. Avy eo amin'izay ny 14 octobre à 8 heures na voaray double convocation i Mahery izay mampiantso azy tsy maintsy tonga any amin'ny fitsarana aty Anosy dia tsy maintsy tonga any amin'ny fitsarana any Tamatavy. Izay zavatra tsy normal zany Mahery tsy tonga nanatrika an'ireo satria tsy afaka anjara roa izy. Tonga indray ny 17 décembre 2020 navoaka ny condamnation par contumace sans convocation zany hoe tsy nampahafantarina ny Mahery akoriny io audience hoe fiakaran'ilay raharaha tao amin'ny fitsarana io. Nivoaka moa zany ny didy avy eo 12 mois ferme
à exécuter à l'audience no nahazo any mahery raha raisintsika fotsiny ny lalàna tsy haiko hoe lalàna inona no nampiariny zareo tamin'izay andro izay fa resaka ohatr'izany ve dia 12 mois ferme no amenao an'ilay olona tao antsefatsefan'izay tamin'io andro io a nisy ny maître Toudi Arnaud zay ancien député zay isaorana eto moa zany no nijoro se constitué au avocat de la défense zany hoe niaro any mahery fa tsy navela ny procureur tamin'izany moa izy zany dia ny lendemain zany hoe ny 18 décembre izy a nanao opposition zany hoe io dossier io zany efa nanaovana opposition tamin'izany a dia tsy tokony mbola ho exécutena zany io fa tokony mbola hiakatra audience aloha dia zay vao hita eo indray ny manaraka satria zavatra tsy mifanaraka velively tamin'ny fampangana mahery a ny didina avoaka ny procureur tamin'izany. Ahoana indray mikasika n'ilay fitsarana amin'ny tokony izay tokony amin'ny farika amin'ny 30 volana janoary ity mikasika le raha fitaovam-piadiana izay nahavoatonina teratany vahiny anankiray. Ie amin'ny 31 décembre zao janvier zao moa zany a ny fitsarana ny mahery izay atao nosy a tamin'ilay teratany vahiny a nitory amin'ny mahery hoe manalabaraka azy amin'ny affairana bala izay mbola tsindriny mahery fa akoatra ny monsieur Aurélien zay nanome information azy a manana élément hafa izy a milaza fa ty teratany vahiny ity a dia trafiquant ny ao ambadika ty teratany vahiny ity a dia misy manam-pahefana maromaro. Zay no mahatonga azy io gadrana io ary zay no mahatonga ny fitondram-panjakana tsy faly tamin'ny fivoahan'ny mahery iny mialatsiny fa tia fampidirana mponja amin'ny mahery arrestation amin'ny mahery tamin'ny 1er janvier izy dia efa namoahana mandat d'arrêt zany hoe voaka izy 31 dia 31 tonga ny taratasy tao amin'ny gendarmerie tao fedanana 1er dia nyexécutena tamin'ny fito maraina ary zareo moa no mitataran'izany hoe efa tonga tany amin'ny mpampanareo zay tany amin'ny trano tany Ampefiloha anao arrestation fa zahay moa zany tsy tao fa nandehanaka any ambanivohitra dia le 3 tany amin'ny tranonay annexe tany Andoharany fotsy izy a no voasambotra dia io nalefa any tamin'olo io ty affaire ty aloha zany dia tiako manamarika ary tsy afaka miala amin'izany ny fitondram-panjakana fa baiko midina nanagatrana ny mahery amin'izao zavatra izao tsy nahafaly anareo a natavavoaka amin'ny mahery amin'iny hoe andro fetin'ny farany taona iny le izy ange tapitra ny inona moa izy ty ny délai de détention amin'ny mahery le 30 tsy afaka mitazona ny tao am-ponja satria lasa détention arbitraire indray izy zany mihoatra n'izay fepitaony izay ka afaka toriana indray ny eo amin'ny fonja ka tsy afaka ny anao an'izany satria lalàna ny ampiarana dia tsy nahafaly anareo le izy a dia nanaovanareo teny midina zay na zavatra be da be mihitsy momba n'io zavatra io fa anareo ny anareo a anareo aloha zao mifahefana. Akoatra ny raha manandafika nareo amin'izay mampapapanino lakolosy izay nareo ihany koa anisan'ny mitondra tsikera amin'ny toetra ara-pirenena amin'izao manoana mikasika an'izay. Dia gouvernement kely aloha le resaka mahery koa mantsy nitory an'ity teratany vahiny ity tamin'izy nanao fandrahonana ho faty amin'ny mahery tao amin'ny cybercriminalité tao anosy fa le teratany vahiny a nahazo LP mahery a nalefa MD hitatsika amin'izany moa zany hoe rehefa iza no mitory dia manahoana dia mafy be le vazaha mafy be satria betsaka ny olona amboniny tao anatin'izay ny anona le vazaha dia niakatra parquet zareo a fa nahazo LP le vazaha dia hotsarana amin'ny 31 janvier io koa zany a ny afera fitorian'ny mahery an'ity teratany vahiny ity a dia ny aferan'le vahiny nitory an'ny mahery ny aferan'le polisy nytonono mahery niaraka hoe réseau ray police en présidence i Botomanonga zay monsieur Aurélien moa zany anisan'ny informateur fa manana élément hafa koa mahery a milaza fa ty teratany vahiny ity tena trafiquant zay ihany moa zany tenen'le monsieur Aurélien le hoe anaran'le Botomanonga le Botomanonga moa zany le police en présidence. Kasika ny raharam-pirenena kasika ny raharam-pirenena rahantsika mahita ny zava-misy ankehitriny be da be ny zavatra hoe vaindohan-draharaha hodiana fanina fa ny détail kely amerimerenan'ny saim-bahoaka no i Masono zao fitondrana zao iny a resaka fotsiny andalova kely fotsiny le resaka torteny iny ange afaka ndraisina le omby hoe problème goavany afaka atao hoe problème goavany any asorina fa tsy mitady ohatra hoe iza nanao an'ity
ohatra zao problème mikongo raisiko ohatra kaikikely tsy mitady hoe izany namoaka an'ity taizany source nazahoana an'ity fa le problème misy fa zao a dia tonga any amin'ny faritry Kongo iny a ny tsy gouverneur sa izy ireny a miaraka amin'ny questeur mitady manao conférence de presse tsy le olana goavana no tsy le fototry le olana no ezahana vahana fa mitady olona foana hoe iza no responsable zany zay foana le problème indresaka omby iny afaka raisina ohatr'izay hoe mba raisina le izy hoe le olana no asoriny fa tsy hoe avaiza le omby na aniza ny omby afaka atao an'izay ankoatr'izay ihany koa mahita zao moa zany zao tsika période n'ity cyclone Chenezo ty za zany nahita hatramin'izay le fitondram-panjakana tena tsy mahay mi-anticiper problème tsy mahay mi-anticiper hoe inona solution raha tonga zao problème zao tamin'ny maraina gaga mijery site be da be mihitsy tamin'ny amin'ny Google amin'ny Facebook tsy mba nisy fanetanana mihitsy ny hatramin'izay hoe mesure zany d'anticipation hoe tsy mianatra mpianatra amin'ity androany ity tamin'ny maraina ry zareo vao hitako mamoaka hoe 7h à 7h30 tsy mianatra mpianatra ny any efa zone rouge efa alerte rouge za rehetrarehetra zany tsy haiko fahitako anazy a le olona ny fotony mihitsiny a ohatrany tsy omena sehatra amin'izao fitantanam-panjakana zao mialatsiny a fa raha fahitako ny fitondrana ny firenena hatramin'izay a ohatrany hoe sanatriny zany a falinareo misy an'ireny lozy reny a afahanareo manana excuse indray hoe andeha hidiny fotony dia akasary dia ame iny izy ty fanampiana kely dia misy responsable angehany fotony ihany ohatr'izany koa zao ny maire za tena malahelo manana namana maire be da be mihitsy tamin'ny faritry Vakinakaratra iny za moa avy any Vakinakaratra tsy mba mena ny place ny andraikitra tena hoe hosanina izy fa dia tena tsy fantatry ry zareo nefany reo maire reo nge lany-bahoaka reo fantatry ny vahoaka zay vao nisy zany andro rajoelina zany reo no nampandana ny andro rajoelina tany amin'ny commune zay nisy azy tany fa maninona reo no tsy mena sehatra maninona no vingavingaina zany dia reo olo reo no very crédibilité ao anatrehan'ny vahoaka satria ho avy indray zao ny propagande nareo nanao propagande tamin'ireny nanao promesse be da be mihitsy lalana usine be da be tsy haiko izay zavatra tonga ao amin'ny sainareo fotsiny mandalo ohatr' zao dia teneninareo dia le olo mbo fidany fotony a no eritreretin'ny vahoaka fa mihinana vola nalefanareo anamboarana an'le fototrafitrasa ny olona nge tsy mahalala anareo fa ho avy ny fotoana anadina ny olona an'izay ary za dia anisany ady rehefa tonga izany fotoana zany ohatrany le divako tamin'ny nametrahana an'io président io fa tena hitako hoe déçu be da be zavatra tsy manjary eto amin'ny firenena fahitako azy ohatry ny olona tsy niomana zany izy hitondra firenena tsy hainy angamba sa tsy takatry ny sainy hoe mila mampidi-bola aloha ianao zay vao mamoaka vola ny dépense tena atao be da be mihitsy fa ny vola miditra tena tsisy koa satria manapetra ny fotoanantsika eto amin'ny fampalalambavao dia hofaranantsika eo ny devitra Ramatoa Rakotsamialy Doris misaotra anao ny vahiny teto amin'ny fampalalambavao hotoizantsika ao aorianany doka ny fampalalambavao mity alina ity. Ta télé fibrée. En ce moment, abonne-toi à la fibre. Telma t'offre la box Telma TV, plus 3 mois d'abonnement à tes chaînes préférées en top qualité. Ça, c'est Dual Play. C'est à partir de 149 000 arrières TTC par mois. Rends-toi en Telma Shop. Telma, sa fibre numéro 1 Malagasy. Une voiture détruite. Une voiture qui prend feu. Une panne avec un bébé. Une collision. Puis, on se souvient que quand on est chez Sanlam, on peut être tranquille et confiant car on est protégé contre les accidents, l'incendie, le vol. On a aussi droit à une aide au constat, au remorquage et même à un véhicule de remplacement car l'assistance est gratuite. Eh oui, gratuite. Et tout ça au travers de 4 nouveaux packs Auto Sanlam au choix. Avantages, évolutive, confort et liberté. Sanlam, vivez en toute confiance, l'assurance qui vous donne le choix.
Isaona trany ianao tsy misaraka aminay mamerina ny araba ary tonga soa indray ato anatin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao. Vaovao mahakasika ny fifidianana avy hatrany dia tsy vonanao fifidianana madio ny fanjakana sy ny seni raha ny zava-misy hatramin'ny nanomboan'ny fanavaozana tanteraka ny lisam-pifidianana no jerena hoy Parainy Auguste Androany. Tokony ho mailo ny rehetra indrindra ireo mpiantseh hatramin'ny fifidianana fa efa maro ny kajy ataon'ireo te hanao osoka amin'io lisam-pifidianana io raha ny fanazavany. Fanadiadiana entiny onina saina. 20 sisa dia ifarana ny fanalavam-potoana amin'ny fanavaozana tanteraka ny lisam-pifidianana. Raha ny hita, tsy misy ny fahavononana vao miramala eo tena misana ny fifidianana sy ny fanjakana apiatra ny fifidianana madio eto amin'ny firenena hoy Parainy Auguste Androany. Efa maro ny kajy ataon'ireo te hanao ny osika sy angala-bato amin'izao fandrafetana ny lisam-pifidianana izao raha ny zava-misy any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana no jerena raha ny nambarany. Raha ny fahitako tamin'ny toerana nandanao dia tsy misy fahavononana zany. Fa tena te hanao zavatra tsy mety misy ny sinisy ny fanjakana zany. Dia toa délégué mpanjakana tondraigna ampiasaigny le délégué avy amin'ny commune zany délégué commune. Asaigny magnatratry isa. Mantratraran'izao anareo amiresaka karapanondro anareo dia vita karapanondro eo igny dia atao tonga dia atao amin'ny liste électorale. Ngamba hoe sy visy zany molo ankehitriny mety mana-karapanondro roa olo raiky na telo aza. Atao ino daholo io. Fa ity indray olo anankiray mety voasorotry indroy telo izy mety nefa samby agnarany samby hafa ary mety fokotana hafa izy amin'ny raiky hafa izy ary amin'ny anankiray. Mety miova koa zany ny fomba fanaovana alabato amintsika dray mitoraka ity any amin'ny lista zany ny tena namboarana zao. Ka mianso zany ny mpanao politique, ny parti politique rehetrarehetra fa indrindra ny mpanao sika hoe mpanao observation d'élection andeha vérifier ny lista io fa misy zavatra tena sizy misy fa tena tsy misy mangarahara zany. Tsy ampy na tsy misy ihany koa ny fampitaovana nomena ireo agent recenseur sy CLRE eo am-panatanterahana ny asany raha ny hita amin'ny afokotany sy commune maro ao amin'ny faritra Atsimo Atsinanana raha ny fanazavana hatrany. Raha nisy ny fahavonona ny fanjakana sy ny seni ampandray anjara ny olom-pirenena rehetra mananjo sy anana lisam-pifidianana madio, maro ny fomba azo natao hoy ny faneho-kevitry ny mpandinika ny raharaham-pirenena nanontaniana. Ohatra amin'izany ny fakanatra kefa tamin'ny fomba fiasan'ny Instat nandritra ny fanaovana ny fanadiadiana RGPS 3 farany teo. Tao anatin'ny 420 andro vitan'ireo agent recenseur misy 2.3 alina izay nahazo fiofanana manokana niaraka amin'ny fitaovana nilaina tamin'ny fanadiadiana ny tanterahana ny fitetezana ny tokantrano rehetra manerana ny nosy. Fito tamin'ny 420 andro io no nitsirihana sy nanamarihana ny trano ary ny 17 andro ambony no nanaovana ny fanadiadiana ireo olona tao an-tokantrano. Tamin'izany, 3 volana taorian'ny fidinana nataon'ireo agent recenseur dia azo ny vokatry ny fanadiadiana vonjimaika. Raha nijery fomba fiasa io ny seni sy ny fanjakana, tsy mipetraka tahaka izao ny ayahin'ireo mpanao politika sy mpanara-maso ny fifidianana. Aingana ny fotoana nanaovana ny fanisana ary vetivety ihany koa ny fivoahan'ny lista vonjimaika. Raha 3 volana ny an'ny RGPS 3 no nivoaka ny valireo fanontaniana maherin'ny 40 izay napetraka tamin'ny isan-tokantrano. Vetivety izany raha ny fanavaozana tanteraka ny lisam-pifidianana ihany no natao fa tsy mila ireo fanontaniana maro ireo. Izao 5,000 ny isan'ny agent recenseur nampiasain'ny seni no karamaina 300 ariary isaky ny mpifidy voasoratra anarana ao anatin'ny lisam-pifidianana. Tsy vita raha-potoana ny listra fa voatery nangataka fanalava-potoana. Etsy andaniny, maro ireo lesika hita ka na ny eto Antananarivo aza, maro ireo olom-pirenena milaza fa tsy mbola nisy agent recenseur nandalo tao an-tokantranony ka mahatonga ny ayainy maro amin'izao 20 andro tsy hafarany ny fanavaozana izao. Ao anatin'izay fanomanana ny fifidianana eto amin'ny firenena izay, tsara ny hevitra ampiditra ireo malagasy ny ampitan-dranomasina ho isan'ny mpifidy hoy Parainy Auguste, saingy tokony atao madio ny fomba fiasa. Mora zany fanaovana an'io any amin'ny tany misy ambassade na misy consul général tokony anaovana anazy io. Fa ny zavatra angatanay oka sy atao vote électronique satria zany ny efa misy mikonokonona an'izany gn'agny fa aleo vote papier ihany le izy vote physique ihany dia samy manasolo-tegna gn'agny dia vao isa eo dia samy rana manao sonia zay vao alefa ty fa sy ela io na ho alefanao par scan izy eo eo dia tonga ty ary ny angatanay koa hoe oka sy ny France juridiction ny France ihany no atao zay moa ko le teo ny tenenina tamin'ny voalohany fa leo zay pays rehetrarehetra misy ambassade na consulat général daholo tokony afaky mahazo mifidy na Canada zany na Sénégal zany na Italie zany na Belgique na Allemagne ny rehetrarehetra tokony atao mahazo mifidy daholo fa azo atao hoe ny gasy ho zaraina anango hoe ny ao Paris ny tena diaspora tena numéro 1 zany da numéro de première zone zany de seconde zone daholo ny sasany.
ilaina ny fifampianoana ho iatrany ity mpanao politika ity ananana fifidianana madio sy mangarahara fa tsy tokony andeha amin'ny heviny fotsiny ny vaomera maliotena misy sanany fifidianana. Fa nisongadana nandritra ny filan-kevitry ny minisitra Omaly ny fankatoavana ny fandraisan'ny fanjakana antanana ny eritra sy ny abatseranana mahakasika ny fampidirana ireo fitaovana sy kojakoja ilaina amin'ny fananganana tobim-pamokarana herinaratra eo anivon'ny Jirama izay amokatra herinaratra hatramin'ny 900 megawatt apetraka eto Antananarivo sy ny manodidina. Tombanana tsy hihoatra ny volana Jona no vita izany ary antenena hanampy ny olana goavana mianjady amin'ny orinasa Jirama ankehitriny raha ny tatitra hatrany. Teo ihany koa ny fandraisana ny didim-panjakana mampiatra ny tambin-karama ny sefokotany sy ny lefiny mampiakatra azafady izay tokony hiatra manomboka ity volana ity. Andrasana araka izany ny fahatotozany izany. Fa lafim-baovao hafa dia misy amin'ireo valim-pitsarana mivoaka no tsy maintsy ravana eo anivon'ny fitsarana fandravana. Antony tsy mifanaraka amin'ny lalàna velona eto amin'ny firenena ny didim-pitsarana nivoaka ka tsy maintsy miroso amin'ny fandravana. Ny ray ampahefan'ireo valim-pitsarana amin'ny ankapobeny no mandalo izay fitsarana fandravana izay raha ny fanazavana ny tompon'andraikitra androany. Fitino Kolona. Misy amin'ireo didim-pitsarana mivoaka no tsy mifanaraka akory amin'ny lalàna eto Madagasikara. Any amin'ireo faritra samihafa tsy mifanaraka ny didy mivoaka manoloana ny raharaham-pitsarana mivoaka ka antony andravana izany. Mahatratratra any amin'ny iray ampahefan'ireo raharaha mangataka izany fitsarana fandravana izany. Dia ny anjara asany anankiray ihany koa dia hoe move ny didim-pitsarana dia mitovy ny fanatanterahana azy eto Madagasikara. Zay zany no anjara asany fitsarana fandravana. Tsy mitsara tsony ny raharaha zany ny fitsarana fandravana. Move tena mifanaraka amin'ny lalàna ny didina avoakan'ireo olona ireo. Dia arak'izay fitsarana manerana maefa hitsara ny raharaha rehetra eran'ny Madagasikara. Azy zay dia sambantsika amin'izany fa maro dia maro tokoa ny atota taratasinady ao amin'ny fitsarana fandravana. Dia misy ataontsika hoe efa nao fangatana fitsarana fangatana fandravana aty amin'ny fitsarana fandravana ny olona any amin'ny provinsiany fa ilay dossier dia mbola tafajanona any. Ankilany isan'ireo mandrafitra ny fandaharana sarindry. Tanterahin'ny PNUD ny fametrahana ny tany-tandalana eto Madagasikara. Amin'ny alalan'ny fifampizarana traikefa no ahafahana manatsara ny fomba fiasa eo anivon'ny fitsarana ho hiatran'ny fanazavana. Izahay ihany koa dia manana ny fandaharana sanay manokana izay mikendry ny fametrahana ny tany-tandalana sy ny sehatry ny fitsarana. Tafiditra anatin'izany ny fandaharana asa lahara-pahamehana eto Madagasikara izany. Raha ny mikasika ity atrikasa ity, fanofanana sy fifampizarana amin'ireo mpitsara sy tompon'andraikitra eo amin'ny fitsarana fandravana no natao. Tanjona ny fifampizarana traikefa eo amin'ireo matianina sy teknisianina. Professionnel et technicien. Tonto Sandroany ary aharitra roa andro ny atrikasa iarahana amin'ireo mpitsara eo anivon'ny fitsarana fandravana. Tanjona amin'izany ny fanafainganana ireo raharaham-pitsarana. Ilaina fandravana iarahana amin'ny USAID sy ny PNUD amin'ny alalan'ny fandaharana sarindra. Fa nisitraka fitaovana avy amin'ny ministera ny postra sy ny fifandraisan-davitra avokoa amin'izao fotoana ireo ministera misahana ny filaminana ankapobeny eto Madagasikara. Fitaovana hifehezana ny mety ho firongatry ny tsy fandriam-pahalemana manerana ny nosy indrindra ny eto Antananarivo renivohitra. Ny antsipirin'izay entiny Daniela Minorso. Manoloana ny firongatry ny tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara, nisitraka fitaovana entina mampandry-pahalemana na matériel de sécurité avy amin'ny ministera ny postra sy ny fifandraisan-davitra avokoa ireo ministera misahana ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny ankapobeny na ny force de défense et sécurité eto amintsika. Tanjona ny afahana mifesy manara-maso ny lafin'ny fifamoivoizana fa eo ihany koa ny lafin'ny tsy fandriam-pahalemana izay hita mirongatra eto Madagasikara. Fisécurisena ny fandriam-pahalemana eto an-drenivohitra. Dia izany moa dia ny fametrahana nireny caméra de surveillance hitantsika eto an-drenivohitra sy ny manodidina ireny. Misy 1200 caméra de surveillance napetraka, misy ihany koa terminaux sécurisés izay fiaraha-miasa miaraka amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena, ministeran'ny filaminam-bahoaka ihany koa ny eto an-drenivohitra fa indrindrindrindra zany ny fametrahana ny réseau privé de l'État
na tamanjotra fifandraisan'ny fanjakana malagasy zay tsy miankina pisehatra amin'ny fifandraisan-davitra izay sécurisé fa metrahana ihany koa ny datacenteurany fanjakana amin'ny souveraineté numérique de l'État. Androany nisy ny fifamindrana ny fampiasana ireo fitaovana sy fifanovatso ny mpiara-miasa teo amin'ny ministeran'ny postra sy fifandraisan-davitra tamin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena tetsy Ampahibé. Fa manetriketrika ny fankalazana ny fahadimy taona ny orenan'ny Université FJKM Raveljon androany tetsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Tanjona amin'izany ny anohizana ny ezaka efa vita nandritra ny taona maro eo amin'ny tontolon'ny fampianarana ambony. Eo ihany koa ny hitondrana fampandrosoana moderna amin'ny rafim-pampianarana ambaratonga ambony eto Madagasikara. Ndimy Christian. Isan'anamarika ny Université FJKM Raveljon ny fampianarana teolojia izay tsy manam-paharora eto Madagasikara hoy ny tompon'andraikitra androany. Isy hatrany ny fanohizana ny ezaka efa vita nandritra ny 5 taona ary tanjona ny ampivelatra ny foto-drafitr'asa manerana ny nosy. Ankoatr'izay, efa maro ihany koa ny lalam-piofanana ao anatin'ity sekoly ambaratonga ambony ity raha ny fanazavana. Ny Université FJKM Raveljon dia efa maro be zao. Kanisy tamin'ny teolojia, ny fianarana pastera ny tomboany. Daveo sapana fahasalamana dia ny hita hatramin'ny sapana rehetra. Efa misy sampana 5 zany zao raha ny tena marina. Eo amin'ny fiarahamonina zany, science fiarahamonina, dia efa misy ny gestion sy ny droit, dia misy ny agronomie sy ny BDP. Ho an'ny science sy teknolojia dia misy ny informatika, fifandraisana maro lafo, communication multimédia sy géologie appliquée à l'environnement, zany hoe géologia resaka tontolo iainana iny zany. Dia amin'ny science de l'éducation ndray fampianarana lettre anglaise ary ny ary lettre sciences humaines misy tourisme resaka fizahatany. Ankilany nisy ny fanavaozana ny foto-drafitr'asa sy ny rafim-pampianarana ao amin'ity université ity hitondrana fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana. Zay zany le fanamby nanaovana le fanamby hoe ataon'ny Jehova olohany ianao fa tsy ho rambony. Zany hoe natao zany zay tena hoe politika amin'ny foto-drafitr'asa tena ny masono fa toedraindra koa kalitao amin'ny fampianarana zay tsy maintsy apakarina satria raha moaka tanora isika ka tanora tsy anasa ny avoaka dia ho aizany firenentsika fa mba mifanohana amin'ny firenena izy amin'izay mba mahay mamorona ny orinasany dia ny fampianarana raha teo no ezahana izany mba fampianarana amin'ny lafiny akademika mba eo le hoe akademika izy zany fa tsy maintsy misy zany fanamby isaky le sampana misy hoe inona ny pratika mba tonga le izy ilain'ny fiarahamonina fa tsy lasa manidina fotsiny. Ny fanindran-dalana ny hetsika fankalazana ny fahadimy taona ny université ihany koa ny fanokafana ny taom-pampianarana amin'ity taona 2024 ity. Nanomboka androany ny dingana famaranana amin'ny Coupe du Monde des traiteurs tanterahana ny Lyon France miaro ny vonay-pirenena malagasy amin'ity fifanana iraisam-pirenena ity. Ny ekipa tary ny chef Lalaina miaraka amin'ny chef Fensou sy chef Bodo Saondra. Onona saina. Miditra amin'ny dingana famaranana ny Coupe du Monde des traiteurs andian'ny fahavalo tanterahana ny Lyon France izay nanomboka tamin'ity androany ity. Solontenan'i Madagasikara mandray anjara amin'ny fifananana. Iravelo manana Lalaina na i chef Lalaina izay coach, eo ihany koa Irahaja Malala Fensou, team leader, ary Irakoto Bodo Saondra, team member, mise en bouche, trilogie de cochon, ny café gourmand no isan'ny nifananana. Devant, on est d'accord, hein? La radio est devant le jury. Oui, tout à fait. D'accord. Et on met la Misy 12 ireo ekipa mpifaninana maneran-tany miatrika izao dingana famaranana izao ary izay mpandresy no voaositra ho meilleur traiteur au monde. Amin'ny maresaka avy any ivelany kosa indray dia nanatanteraka fitokonana androany ireo sendika any Frantsa manoloana ny fanavaozana ny fisotrondronono ny rahinana no ny fidinana andalambena no ny tsy fankasitrahan'izy ireo izany ireo sendika lehibe misy valo any an-toerana miatraika amin'ny fitateram-bahoaka ny fianarana sy ireo orinasa mpitrandraka samihafa any Frantsa ankehitriny ny fitokonana tanterahany ireo sendika. Fanadihadiny eo amin'ny sariny France 24. Pour les syndicats, c'est le jour J. Any Frantsa nanomboka androany ny fitokonana tanterahin'ireo sendika ny mpiasa ny antoerana manohitra ny fanavaozana ny fisotrondronono napetraka ny gouvernemanta frantsay manodidina ny ray tapitrisa ireo mpiasa nantenaina nandray anjara nandritry ny hetsika raha ny famitam-baovao mahery ny 200 isa ireo toerana nahitana ny fihetsiketsehana nataon'ireo sendika tamin'ireo faritra samihafa
voalohany tato anatin'ny 13 taona no nisin'ny firaisan-kina teo amin'ireo syndika lehibe misy avalo any Frantsa manohitra ny fanavaozana ny fisotrondronono. Tsy aikan'ireo syndika ny fanembohana ny taona ho an'ny fisotrondronono ho an'ny 12 taona hatramin'ny 14 taona. Eo koa ny fihitaran'ny fempotaona andoavana ny latsakemoka hatramin'ny 17 taona. Mitaky ny fampitsarana ny fanavaozana ny fisotrondronono araka izany ireo syndika. Tsy hamotra fametrahana ny fanavaozana hatreto ny governemanta frantsay raha ny famitam-baovao raha ny fanadihadiana nataon'ny tompon'andraikitra tany an-toerana. Roapatelin'ny vahoaka frantsay ankehitriny no tsy manaiky ny fanavaozana ny fisotrondronono. Les syndicats espèrent 1 million de personnes dans les rues ce jeudi. Dia izay koa no masakazona tolotra tamin'ity alina ity tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrahana feno ianao tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany raha ampitso amin'ny ora mahazatra ny fotoanantsika manaraka atao anatin'ny fampahalalam-baovao. Samy mitombo amin'ny fahasoavana. Pour les fêtes, Batimax amène la magie chez vous. Passez de joyeuses fêtes avec Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Nivava. Sanlam, vivez en toute confiance, l'assurance qui vous donne le choix. Vous a présenté Nivava. 5G Batelma, des actualités unies, dynamiques et renversantes dans le journal TV.